Mbola faly tafahaona amintsika rehetra indray eto amin'ity fandaharana mety ho toetry ny andro ity amin'ity takariva ity, anolorana anao ny mety ho toetry ny andro ho an'ny 3 andro manaraka indray. Ao anatin'izay 3 andro manaraka izay ary dia aorianan'ny fandalovan'ity rindrin-drahona izay tahantsika amin'ny sary ato atsimon'ny nosy ity dia manomboka ny amin'ny alakamisy makany izany dia hibahan-toerana indray ny tsokoka ny aly izay, izany hoe amin'ny ankapobeny amin'izay fotoana izay dia midina ny maripana ambony indrindra amin'iny afovoantany manontolo iny, mety manjombonjombona raha nerika ny andro. Ao anatin'izay ihany koa dia aty amin'ny morontsiraka atsinanana moa izany dia ny orana miatoato no mibahan-toerana manomboka ny alakamisy izay. Hojerentsika amin'ny antsipiriany izay mety ho toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso maraina izao dia mbola misy hatrany aloha ny zavon-tany na hoe ny andian-javona ny vao maraina amin'ny ankapobeny aty amin'ny tapany atsimon'ny nosy aty. Toraka izany ihany koa dia mbola misy orana malefaka miserana aty amin'ny morontsiraky ny tapany atsimon'ny faritra atsinanana, mahazo Vatovavy sy Fitovinany iny. Ankoatr'izay dia masoandro mibalika no iban-toerana. Ny tolakandro kosa indray dia mbola hita taratra hatrany izay masoandro mibalika izay saika manerana ny nosy, ankoatra ny aty amin'ny faritra Melaky aty izay mandrahona. Mandrahona ihany koa ny morontsiraky ny faritra Atsimo Andrefana sy ny faritra Androy ary mety arahana orana tandrifindrahona kely izany ny takariva. Misy orana malefaka ihany koa nefa ny aty amin'ny morontsiraky ny faritra Atsimo Atsinanana sy aty amin'ny Taolagnaro aty. Ny ankoatr'izay moa dia mibahan-toerana hatrany ny masoandro mibalika. Ho an'ny maripana vao vinavina kosa indray dia manodidina ny 23 ka hatramin'ny 25 degré Celsius ny ambony indrindra, izany hoe mbola mafapana izany ho an'ny rahampitso aty amin'ny afovoantany manontolo, indrindra toa ka mangatsiaka ny vao maraina, indrindra fa ny Vakinankaratra any 9 degré Celsius. Morontsiraka atsinanana moa dia manodidina ny 28 ka hatramin'ny 29 eo eo izay ambony indrindra izay, raha toa ka 26 ka hatramin'ny 29 aty amin'ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Mafana indrindra kosa dia Maevatanàna 34 degré Celsius, manaraka azy ao Mahajanga 33 degré Celsius. Toy antsika mankany amin'ny larobia izay toetry ny andro izay efa somary maka toerana tsikelikely alohan'ny hitsokan'ny alizay amin'ny ankapobeny, izany hoe somary mandrahona ny atsinanan'ny afovoantany ary efa ahitana orana malefaka aty amin'ny Antalaha, Analanjirofo, ny faritra atsinanana, mahazo ny Vatovavy, Fitovinany ka taty amin'ny atsimo atsinanana aty. Ny aty andrefana kosa dia ny masoandro mibaliaka hatrany no mibahan-toerana. Ny maripana vao vinavina dia manodidina ny 24 degré Celsius ny ambony indrindra ho an'ny aty amin'ny afovoantany. Morontsiraka atsinanana 24 ka hatramin'ny 27 degré Celsius, 26 ka hatramin'ny 30 aty andrefana aty, mahatratra 36 kosa ny ambony indrindra aty Maevatanàna aty ary 35 aty Mahajanga aty. Hamarana ny toetry ny andro ary ho an'ny tontolo andron'ny alakamisy dia mahazo vahana ny tsokan'ny Alger araka ny nambarantsika teo, izany hoe ahitana erikerik'andro izany amin'ny ankapobeny ny ilana atsinanan'ny afovoantany manontolo iny, faritra Alaotra Mangoro, hisorana ny morontsiraka atsinanana manontolo ary rehetra aty andrefana no hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana voavinavina ho an'izay alakamisy izay dia manodidina ny 20 ka hatramin'ny 22 eo eo ny ambony indrindra aty amin'ny afovoantany, 22 ka hatramin'ny 26 ny morontsiraka atsinanana, 27 ka hatramin'ny 30 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Raha ny mafana indrindra dia mbola Maevatanàna hatrany 35 degré Celsius ary 34 manaraka azy ao i Mahajanga. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany dia manasa anao moa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.